Fa tsika tsy mijery an'olona tsika. Hoy. Ary ikalanina ve afaka? Tsy afaka izy ry dada. Eh! K'inona koa moa no afaka ireny e? Ankizy vavy kely môlamôla iza no tsy mahalala an'iny eto an-tanàna eto? Raha sipa dia eh! Talenta izany. Eny tokoa e! Baka plus sipa ny ainy iny. Faly aho e! Tena faly aho. Inona ny laoka tian-janako fa za miantsena androany. Mba ataovy anatra ho an'ny sisa leroa a! Mba fidifidio ihany le namana iarahana. Sady amizay olo fa hijery karaha ry leba reny moa ndro erasana. Tsy adalako nandroaka anazy tato. Ok zay maman. Mariko ny. Efa mipetrapetraka ka! Fa ny advantsika indray no mitady zavatra hafa. Dia fa ahoana? Inona ny hitan'ny isany tany? Efa mandray commande nge Mahefa e! Ah tena sao dia mba ampikarama an'ady ary le bandy iny. Fa inona ny atahoranareo e? Tsia! Za lesy impiry mba nandresy lahatra an'lery hoe ndao hiaraka. Aiza any lery milaozany miara-miasa amin'ny adversaire any fotsiny. Sao dia. Ao arrosage afaka bac zara soa. Dia tokana eto namiditra ato an-trano? Io nga no nanirahako anao niantsena tany ka? Ohatrizay. Ka arrosage e! Arrosage! Dia aiza le laoka? Oay! Rasolou! Fa nga hoa be ny asa tany e? Rehefa malaza ange hitan'ny olona e! Sady nisy client vaovao tany. Dia mitombo izany ny commande? Tena mitombo mihoatra ny indra-biry. Sady zay kandida vaovao izy. Ka raha vao tamana ange ny mpanjifa dia velona ho azy ny mpamokatra e! Sa tsy zany ozy ianao? Zay mihitsy e! Ohatr'ahy manokana aloha izao raha vao tsy ato aminao no manao ny asako dia tena tsy afa-po mihitsy aho. Misaotra betsaka na dia izay fotsiny aza. Efa tokony hikarama hitady vola. Aa za mbola hanohy fianarana eny versite versite de tsy manahiran-tsaina ahy e. Fa efa eo indrindra ho ahy e. Sao dia mbô misy asa sahaza an'izy io ao aminareo ao e. Inona moa ny asa aty ambanivohitra ramatoa Rafika? Ny aty nge varobarotra kely. Mba sao dia mba tsy mety ihany kosa izany? Aa! Tsika samy tsika ihany ko nga misy hoe tsy mety izany e. Nahazo mandrovo ny vato mihitsy za. Raisiko an-tanana mihitsy momba azy momba ity zavatra ity. Tena matoky anao aho Monsieur Mahefa. Ie ka. Dia izao e, ohatrinona moa izany ny fanarahantsika an'ity zavatra ity? Andraso andraso fa hanao compte compte amizay tsika. Hoe zao a. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanam-po noentim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao, nanaiky tamin'ny fo, nanome izay rehetra nananao. Dia nitia anao, nitia tamin'ny fo, tsy fantatrao ny tantara taloha. Diso lalana ianao. Ino ma reo atahoranareo? Za koa nefa niova e! Na za zao efa mandinidinika ny tokantranoko. Ataovy anaty jerinao manomboka niany koa reny sipasipanao taloha jiaby reny tsisy miditra ny varavaratra intsony. Maman, ke efa lasa kony regny e. Zarasoa zao olo tiatiako. Raha mba sitraka reroa edy ô. Zarasoa zanak'i Rafika zany? Ya ke. Igny olo tegna magnevin'antona ary. Angaha iny sipanao? Maman, tsy mitovy ny sipasipa sy ny olo alaigna vady. Ary efa tena lasa mahay miresaka mihitsy anie lesy ialahy zany. Marina. Tsy hoe zegny papa fa tsisy bandy tsy magnery anjara soa ny amin'ny tanàgna aty e. Sao dia mbô za foana ny anjarany ke. Dia mangataka amin'lah ry zay mba tsy porofo izany zavatra izany e. Hatreto izany tsy hitanay mivady e. Ah zalah! Nen'olona olona hiditra vinanto izany ny hadihadiana fa tsy zanakanao ao an-trano ato indray no andeha ahiahianao. Ahahaha! Matahotra sao dia ampijalian'ilay dahalo io ny zanak'olona ko. Tsika anie no afa-baraka eto e. Eh manafo eh, tsy possible zany mpijaly Jarasoa zay. Izy koa no tiako eh. Za koa mampijaly azy mampijaly tegna koa. Dana ary dia aza ariva. Maninona marina moa raha atambatra i Zarasoa sy Jarisy e? Fa angaha izy azonao terena amin'izany e? Ka mety efa mba nisy resaka nandeha kosa tany matoa Jarisy sahy nitsotra an'ireny. Sady mba mety aminy koa ilay zanak'olona. Ka raha tsy mety miaraka aminy ary ilay zanakao dia ahoana? Fa maninona? Ka tsy hitanao moa ireny ditrany ireny? Tsy efa mba nanome toky antsika kosa ary ve izy fa hiova? Hitanao amin'ireny fomba fitafiny ireny? Lehilahy ange ireny ry Neny e! Ka izay indrindra nampanambadiana azy haingana. Ahodikodin-dry Nina any indray ny lohany iny dia eo ianao no diso fanantenana eo. Fa iza ilay Nina? Ilay sipa mpanataka azy iny ko. Ilay nampiadiany tamin-dRaleba. Mba azonao antoka ve fa mifankatia amin'i Jarisy i Zarasoa? Hum. Maty antoka izy raha handà. Ny reniny mihitsy ary efa nitsotra hoe tsy hahavita hiantoka azy intsony. Aleo fa ho hitantsika eo ny amin'izany e. Hum. Dia aza ela fitery nono ary fa sao dia lozan'omby mihahaka eo. Zao no ataoko aminao a. Mba araho maso ilay zanakao. Fa raha hendry izy, tsy hitako izay olana. Faonao lesy Jarisy. Mba tena vonona ny hanambady tokoa moa ialahy? Ya, pare za. Ko Zarasoa eto vadiko. Raikitra angaha zany? Ny ahy mantsy no tena atahorako a. Hiverina hisaradala amin'ny ravoavy ialahy. Dia ho mamo lava indray. Efa tsy io saiky zegny papa. Za koa nefa niova e. Ary omeko azy ny haja amam-boninahitra ho tegna omen'i marigny edy zanany zay. Sady zany tsy possible hanala baraka anareo zany mihitsy e. Anareo roa ty moa zany efa miaraka mihitsy? Mbola miambigny tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny vao. Ka inona moa zany fa ho any amin'ny ravily tsika. Papa, vao zao volagna amin-jare anakao tonga agny e, fa efa niôva za. Satria fa tsy nizingeko tamin'ny sisintsisiny fa zanak'i zare fô. Tonga dia ireo olon-dehibe mihitsy no saiko mandeha any. Magnambara zegny fô tegna vognogno za. Sady zay koa lesy efa mba miha-lehibe an! Fa mba tokony hitaiza zafikely zay. Merci beaucoup papa. Zay zany. Tsy irery mihitsy ramatoa Rasendra ao fa dia ataovy re fa io no masaka e. Tsy ok re Rafiko marina fa inona dia tia misahirana be ty a. Tsika samy tsika ihany ange e. Nareo koa vahiny tsy nampoizina fa raha za mba nanomanomana zavatra kely zay mivady. Ka zay mihitsy tena vahiny tsy ampoizina mihitsy zay. Satria tamin'ny fotoana nahatongavan'izy mianaka nahitana azy tery dia. Fa misy asa? Ah tsy dia izay loatra Rafika a! Tsy dia izay loatra akory ka. Tonga dia tsorin-dresaka rangaha fa mampitaintaina be ianao maro dobodoboka mihitsy ny foko ato a! Tena midoboka ny fonao? Zao le izy ary e, nahita an'i Zarasoa jary izy dia nitsiry ny fitiavany ledala, zay ny antom-pahatongavanay roa eto. Tonga dia raikitra izany e! Inona ny raikitra e? Ny fanambadian'ny ankizy. Ankizy iza? Apetraho ty. Tena miala tsiny izy mivady fa efa mi-decalfifier an'ity mangahazo ty mihitsy le ramatoa ty. Tena ravika mitapitapy mihitsy. Ny fanambadian'i Zarasoa sy Zarisy, aza miteny sao mahamenatra olona. Fa, fa angaha tsy hoe asa ndraika? Tsy mila miasa izany intsony. Hanambady mpanankarena, jereo ny akanjo, jereo ny akanjontsika. Hanambady mpanankarena Zarasoa. Tsy manambady. Fa na zany kosa ary Ravoavy a! Aleo izy mandray fitenenana e! Zony ange izany amin'ny maha renim-pianakaviana azy e! Hum, efa nitondra tampo-maso nareo? Tsy maika loatra kosa ve izany? Aoka aloha ry madame Rasendra, aoka kosa aloha hazava a! Raha ohatra ka hanao fanambadiana aleo hajaina ny fomba malagasy. Ka le izy ange ny antom-pahatongavanay aty ny hanazava aminareo mivady fotsiny e! Fa zany kosa ange miankina amin'i Zarasoa e! Izy ihany ny heriny. Raha mbola izany Ravoavy, tsy maintsy manaiky Zarasoa. Milaza aminao aho zay. De ahoana izany Rafika? Raha za aloha ry izy mianakavy, aleo mba anontaniana ihany izay heviny ka. Ny tanora ankehitriny amin'izao anie tsy mitovy amin'ny taloha intsony e. Iza no mahalala raha fa mba manana ny tapany any ambadimbadika any izy. Hevitra mi-decalfifier indray ny anao. Shh! Ny azy dia tonga aloha ihany. Tonga dia raikitra. Zarisy no tonga aloha, raikitra izany. Ok Ranoatra. Raikitra izany. Ravoavy a. Ataoko tonga any ny hafatra fa aza matahotra. Zay zany Rafika. Eny re tompoko dia miala tsiny indrindra rehefa dia misaotra anareo e. Misaotra indrindra. Misaotra indrindra. Misaotra ramatoa Rasendra. Eny tompoko, zay fa dia raha misaotra indrindra zany fandraisana. Misaotra indrindra tompoko. Ary aleo mba haka an'ilay mangahazo kely aloha fa tsara be ilay mangahazonareo. Azo entina anie io e. Azo entina fa betsaka. Eny ary misaotra indrindra tompoko. Tafita ihany tsika. Ianao ity dia efa tena lehilahy tsy saina mihitsy. Ary ohatran'ny tazako teo ry Ingaretody mivady. Zarasoa zanako. Mipetrapetraha aloha ndry. Misy dinika. Tiako ny maimay ohatry ny adala. Io ndray ianao ilay mitapitapy. Shh! Mipetraha mihitsy aloha zanako, mipetraha mihitsy aloha zanako. Zara. Tiako be mihitsy ny zanako. Tena mifaly mihitsy zay mivady manana anao, reharehanay ianao. Ianao tena tovovavy tsara tarehy eto amin'izao tontolo izao. Tena faly mihitsy da tiako be mihitsy ny zanako. Ohatran'ny mbola tsy mamo koa re dada izany e! Ohatran'ny mirediredy sahady. Zao nga ndry vao mahalala hoe mamo fitiavam-bola foana io. Mangina aloha ianao fa io foana ny an'io. Zara kely, zao an, tsika mahantra ary tena niafy mihitsy zay sy ny mamanao de natafita anao ohatran'izao. De tena hitan'Andriamanitra mihitsy ny fefintsika e. De mba fangatahana mba ianao indray zao manao valibabena. Fa resaka inona moa izany ry Neny a? Tsy azoko mihitsy. Tsy mahalala an-dRavoavy ve ndry e? Zao retsy e! Hangataka an-dry ho vady hono Jarisy dia zay ilay resaka teo. Inona? Hum. Rabiry no tadiavin'lah ho songonana e. Vao miakatra dia potika elah. Iza no tena atahorana président? Rabiry lesy tsy matahotra an'iza n'iza. Ary ze mianakendry eo a, tonga dia potehiko koa ny aminy. Zay manohana anao foana ka. Mahefa zao jereo fa izy no miaraka amin'ny ady vaha voalohany ery fa za kosa efa nanomana planina fa miara-potika amin'ny ady vaha koa ny adala. Sao dia hanimba ny lazantsika indray nefa izany? Tsy misy an'izany lety e! Rehefa zay dia zay. Ary lasa foana aho nandeha amin'izay. Voaray. Tapy? Aza manao an'izany aloha zanako a! Mieritrereta tsara aloha ndry. Sikajy lamboto ohatr'ireny izany tadiavinareo ho vadiko? Eii! Tena tia anao be mihitsy izy. Sady tsy lamboto miova fo. Nareo nga niara niova fo taminy. Tena tsy tiako mihitsy zany teninao zany, tsy zakako zany ry Petraho. Dadanao a! Attention pour le tandremo. Petraho a! Zao akia ry zara a! Henoy fotsiny ny fidoboky ny fon-dry a! Fa zay tsy manery an-dry. Fa zay fotsiny ny anton-diany teo dia tsy maintsy tenenina amin-dry. Ka teneno izy hoe tsia. Tsia avy hatrany ny valiny, sady za mbola hianatra. Vao baka ny ananany tony dia efa mamalivaly ray aman-dreny. Io angamba ray mianatra kely, io va omby vavy dia haloto antsika mivady mihitsy. Fa nga koa moa misy eritreretinareo hoe mbola hiandry vola avy any aminareo? Raha mbola za koa ny ravoavy, tsy maintsy manambady an'i Jarisy sady efa nangalako avance. Shh, ka tsy nareo koa ny Andriamanitra ka afaka handahatra an'izany e. Kala ny totombita ty! Ha! Efa miteny aho fa mangina dia mipetrafo neny ty may vavan-doza ohatran'iny ireny tsy manan-katao afa-tsy miady foana ato an-trano ato. Tsy za angamba ny rain'io. Tsy ravina. Mandroso. Roso mazava soa. Hay. Ravika mandroso. Mipetrapetraha ianao. Mipetrapetraha ento. Misaotra indrindra tompoko. Ie, misaotra indrindra re. Inona no azo aroso anao izay? Aa, aza misahirana re fa za ange tsy dia hoe hijanona ela akory e. Aiza koa e. Eo ary aloha nareo mihoatra miresaka fa mba hijery zavatra kely hikarakara na dia mena kely fotsiny ary aroso anareo eo. Dry, dia misahirana ianao ramatoa Rasendra. Fa inona no dia mampisalasala koa e? Angaha dia efa lasa mampatahotra koa mankaty aminay izao? Aa, ohatran'ny somary sadaikadaikatra ihany aho ay e. Saingy hoe efa resaka nifanaovantsika samy lehibe moa ilay izy dia izay no tsy maintsy hatongavako aty e. Ka soa ary ilay vaovaonao e. Inona ny vaovaonao e? Momba an'ilay resaka iny hoa an. Efa mbô niezaka ihany izay mivady nandresy lahatra an'i Zarasoa fa eh. Tsy mety manaiky mihitsy izy e. Fa nga tsy metimety amin'i Zarasoa ny Jari? Aa, tsy dia izay loatra ka. Fa izao andeha hanohy ny fianarany izao foana e. Izay no masaka ao an-dohany ao. Nareo koa nga tsy mba nandresy lahatra azy e? Na dia ireny fahatongavanay tany aminareo ireny ihany anie dia efa fanajanay anareo e! Ka izy sy ny rainy aza anie Ramatoa Rasendra ka tena rafitr'ady mihitsy ny tamin'io resaka io e! Eh! Tsy mety manaiky mihitsy izy e! Ka noterenareo izy fa tsy notambatambazina ko! Aiza izy ny hanaiky? Humm! Efa tena natao mihitsy izay azo atao e! Nanambitamby naninona fa humm! Izao anio fianarana izao ihany. Sady ny tena loza anie ry izy mivady rehefa le niteny azy iny zay de nataony hoe za tsy maintsy manohy fianarako aho na hanampy anah nareo vady na tsy hanampy anah nareo vady vitako ny fianarako tsy hitanay intsony ze nambara. Rariny kosa ange izany anazy izany Ramatoa Rafika e! Inona moa ny tsininy amin'izany? Eny e, izay fa dia mirary soa azy izany. Ie. Eh, za angamba ry izy mivady e. Ohatran'ny tsy dia hitoetra ela fa mbola misimisy ihany koa ilay tamborikan'olona tsy vitako ery atsinanana-tanàna ery ka ndeha hamita kely an'izay aho aloha fa Eh, dia tsy natao akory ny... Eh, fa tsisy tsiny ary e. Ao haka kely anankiray ary ataoko vatsin-dalana e. Tsisy tsiny fa dia mirary soa any a. Misaotra tompoko. Eh. Veloma indrindra re Ramatoa Rasendro. Eh. Mandra-pihaona re Eny tompoko. tompoko. Misaotra indrindra e. Eny tompoko. Ohatran'ny tsy mahazatra lesy ny mahita an'lah ato an-trano. Mba mipetrapetraka an-tragno papa. Sady aminjay koa tsy tafiaraka amin'ny naman-jatra regny. Sady zay eny miambigny vaovao tsara. Resaka an'izay vaovao izay mihitsy ialahy. Fa tonga eto indray Rafika e, mitondra an'ilay hafatra. An? Ino izy? Tsy hanambady an'i Lazanao anie Zarasoa fa zao hianatra hianatra zao foana. Ki! Ataovy sérieux ma Raben e! Mba amboaro aza ny fitenin'i Lazana. Za mihitsy ange tsy mba najan'ny olona an'lah. Kezanke moa tsy makivy ô! Ke tegna tsisy solution moa zy? Fa inona mbola solution tadiavin'lah? Ataonareo fomba tiavin'i Zarasoa zaka e! Papa ô! Tiako ny zanak'olo igny e! Io tsy raha karaha taloha tamin'ny sipoko taloha regny e! Miariky niany dia maregny fa misaraka. Tsotra ny teniko amin'lah. Rehefa tsy tian'lah le zanak'olona dia aza terena izy. Ary ny fanambadiana koa tsy atao ombiletro ohatr'izany le ty a! Ao dia aza gaga re zako mamolava. Zany ve ny lehilahy hitondra tokantrano? Voa mifantsy kely indray mandeha dia hivarilavo a! Anao boka aza be moral be karaha i. Nenareo boka efa stable ke. Anatra lesy ny ahy zay ataon'lah. Karakory maman Jarisy e? Karakory ma zanaka an'ireto tody e? Maman, magnino manko volagninao papa fô za koa mitady ameno moraly fô e. Efa karaha teny fampiononana. Ka me valopy izy zany ke. Ke izy io moa tsisy solution? Kôfa tsy magneky zegny za Rasoa de efa tapitra. Ka inona moa mbola isisihanao aminazy? Fitiavagna ke. Ndry babany sy mamany toa tsy mahafehy anazy. Sady reny olona tsy mahalala fomba. Ha, tsy handenga. Ka inona tenin'i babanao? Izy nivolagna taminakahy fa tsy manjary atao forcer zegny fitiavagna. Sady izy zegny koa mbola hianatra lasiteo. Ka ino zany ilainao tediavinao ataoko? Za ma miteny dia hampiova hevitra anazy zany? Ya ke. Volagninao fô izy. Manjary miaraka fa zay nizara soa koa fa vita mariazinay. Humm. Ka ianao ty ma zany hanambady sa hanao mariage? Anao karaha miditra lalina ndraiky. Efa hoe tiako za Zarasoa dia tiako izy ho vadiko. Point. F'inona indray ty mampivaroraka e? Maty Ravika. Very daholo ny volako a! Tsy hita le vola, aiza izy zao, aiza? Very tany am-pisotroana toaka sy tany amin'ny bara? Zay indray ianao. Henoy aho, mbola ho avy ny andro raha vao avy hamirapiratra erak'izao tontolo izao. Amin'izay fotoana izay ianao hahatsapa fa ilaina raha vao avy, ilaina. Aa mangina fa aza mimenomenona eo fa mahamenatra ny olona manodidina e. Ohatra e. Henoy aho, ho avy ny andro Hangina ary ianao hitomaly. Chérie a! Shh! Marikoriko mihitsy zao le tsy mety ato amin'ity tokantrano ity. Ray niteraka ve de atao ohatran'izao vady? Normal be ny zanakao raha manao an'ireny toetra ireny. Vola tokony ho hiditra ve de sakanana? Vola inona? Kozy. Vodiondry be an'ireto ody. Tadiavinao amidy indray izany ilay zanako? Iny ve ho lafo tsony? Zaza ratsy vita labe eto ambony tany. Fa inona no tadiavin'ity e? Maninona raha mandeha mitady vola? Zanako no tadiavin'ity atao lavanty. Za no narary tamin'iny. Narary ange iny e! Tsy mba misy hasambarana mihitsy ato amin'ity tokantrano ity. Iny izao mba hasambarana kely miaraka amin'ny toaka, misava indray amin'ny ataonao. Fitiavako an'ny zanako no anaovako an'izany. Rehefa ry an'i Jarisy izy mba mihinan-kena, ato izy mandrezatra anana foana. Ah, ka aleo izy mba hanana ny safidiny. Shh! Ary raha tambatambazanao izy. Ary hono hoa? Eny moa raha hizara soa mihitsy ny ataontsika mivady e. Ka tsy hitanao angaha izy efa nindahantsika mafy ohatr'ireny? Sao dia mba ilay izy teriteren'ny ray aman-dreniny mihitsy no mahatonga azy mandà. Raha hazavana aminy anie ny antony isisehan'i Jarisy aminy mety mba hieritreritra kely ihany aloha izy vao manome valin-teny e. Fa inona loatra no tena mahatonga anao hisisika mafy hanontany an'izany zavatra izany e? Tena nibaradaka tamiko ilay zanako. Niezaka nanidy fo ihany aho fa hitako hoe latsa-pitiavana Jarisy. Sao sady mba hahasoa azy koa nge izany e! Fa efa mba nosaintsaininareo ve izany ny hasoan'ilay zanak'olona e? Efa niresahanay mianaka ihany aloha izany e! Ka inona ary no mbola isisihanao mafy ohatr'izany e? Enao koa izany tsy hitady vahaolana mihitsy. Zay sy Jarisy izao ny resaka fa hoe nitohana ny fianarany. Dia manaiky izy. Inona? Ka i Raviky mihitsy no tonga teo nilaza fa tsy manam-bola entohana ny fianarany fa izy mbola mikiry ihany. Sady mba samy mahazo ny tombotsoany koa amin'izay e! Dia tianao hotambazana izany ny fitiavany? Rehefa mifankafantatra elaela rangahy ity dia mandeha ho azy ihany ny fifankatiavana a! Tsy mety izany e! N'inon'inona teneninao tsy mety izany. Eritrereto ihany aloha. Fa tadiavinao hivaro-tena izany ilay zanak'olona? Satria izaho tianao handresy lahatra azy? Ianao mihitsy no ratsy saina. Rehefa te hanana volan-tohendry tsy mahay rangahy ity dia mba mandany vola amin'ny fianarany ah. Toa miavonavona ny manam-pahaizana. Raha izaho aloha ndry a, dia maka diplaoma amin'ny fanadalana lehilahy koa, sady ndry efa malaza mahay ihany. Mangina fa za tsy miresaka amin'ny mpamadika. Fa tsy ndry nangalatra an'i Jarisy e! Hum, tsisy idirako izay adinareo any. Hitako ange nareo mifamptoritory fitiavana be ireny, amin'izay leba lazaina fa hoe mpanolana mpanolana. Fileba koa ny arovan-dry sa Jarisy e? Zao fotsiny teneko an-dry a, za ny sipan'i Jarisy fa tsy ndry. Azon-dry izany dia tsy ilaiko miresadresaka aminazy intsony. F'iza koa miteny an-dry hoe hiaraka amin'i Jarisy aho e? Sady matoa koa nareo nisaraka dia tsy tian-dry izay. Ndry a! Tena tsara a! Tsy mpiady an-tsaina ohatry-ndry aho akory sady mpiady lehilahy. Ie, allo, za ihany ka. Aleo aloha averina kilasana ilay commande sao dia tsy ho voarainareo tsara a. Aa, vary, ie. Hum. Ie, siramamy efa kelikely ihany ka. Aleo asiana ihany fa efa kely ny ao amin'ny stock. Aha. Aa. Uhum. Zay. Dia aza ela a. Tena efa tsisy mihitsy ny stock-nay ao, manjary mijaly be ilay client miverina foana. Ya. Yo, misaotra ô. Ok. Mba pasy aminakahy vetivety koa ny machine io. Merci. Anona ry telo raha mba milaza aminay ny marina. Tena afa-baraka mihitsy zay eto an-tanàna. Nisy inona angaha tany? Tsia! Hay ilay adala sy Zarasoa efa niaraka fa misy olana. Dia tsika eo narebireby mankany amin'ny ray aman-drenin'olona any. Marina ma zany? Zovy koa mandoto rano be zegny. Kapokapoko. Za zao mihitsy nahita azy roa niady teny an-tsena. Tena menatr'olona fa teniko an'lah zany. Fa raha azoko atao ny sitribelona. Aloky ny sitribelona. Zanahary. Mpiady an-tsena koa kay ty zarasoanareo ty. Aza mitovisinareo amin'olo lefiko zarasoa a. Na iza efa mampalahelo kay. Matory ity Zarasoa manao an'ireny a. Nahita an'i Lasinina mifampitory fitiavana izy. Marina ny azy. Ke tiako mba tsy koa tiako. Sady mbola nisy problème an'i Leba igny fô antony tsy niarahany taminah tamin'iregny. Igny mbola nisy raha nampiasa loha azy. Dia zany ve no tena marina? Ya ke. Ary ianao koa nefa tenenina ndraiky ninanina anao ty e! Mbola misisika foana. Sady za koa nefa tsy tia nina tsy manjary igny e! Zarasoa fô tiako. Vao maika izy handositra an'lah raha reny zava-misy reny. Ke anareo anie tsy azoko e! Anareo tokony hanome moral za ndraiky magnakivy. Ka sao de heverin'lah fa adala ary ndry zanak'olona ko. Dia hita loha ratsiko marigny i Nina igny. Ary manomboka zao za fa tsy mila maheno ady ohatry ny henoko androany ireny. Fa tsy vehivavy ratsy fitondratena ohatran'ireny no andeha angatanao fanazavana. Ke izy boko tsy hangigny e, ko tsy za mampangigny azy ary tsy hijanogno koa. Dia mandehana ary Dia ataovy hitan'ny olona fa niova ialahy. Antery Mahefa. Tsia, efa niresahantsika re iny e. Nanampy fitaovana tao am-piasana aho. Dia vola manapitrisany maro ohatr'izao? Ka risque tsy maintsy noraisina izany e. Mba hampirosoana, hampandrosoana ny asa, mba hanitarana ny orinasa. Fa na zany ara Mahefa, tokony mba niera tamiko ianao vao nanapa-kevitra tamin'itony. Malala, mba mifampatoky e! Ho hitanao tsara fa misesisesy ny asa miditra ato raha vao vitantsika tsara ireo commande-n'olona ireo. Hum. Vola be ohatran'io nge ry Mahefa ka tena mampidi-doza e! Tsy mba eritreretinao ve izany? Hum. Aza raisina amin'ny lafy ratsiny izany ohatran'izany ilay izy e! Sady le vola koa nge lany tamin'ny asa fa tsy hoe lanilaniana foana e. Hitanao aho voafatopatotra amin'io. Ahoana tsara fandehan'ny adin'izany ankizy izany e? Ka nini nge no nitabataba be hoe sipa aloha ny jarisy dia fa i Zarasoa aloha nangina tsy niteny mihitsy e. Hendry hoa iny zaza iny. Marina mihitsy izany fa na za koa aza mba nahatsapa an'ilay fihetsiny e. Ka ataovy ary izay ahazahoantsika azy e! Sao dia mba izy ihany koa no nanova tanteraka an'iny belonao iny. Ka io anie izy ankahalan'i Jarisy e! Vava anie izany nataon'i Nini izany e! Ataovy tsapany indray fa izy tsy hahita izay ho rafozanana ankoatra antsika e! Zaza hendry iny. Mahay mandanjalanja an'izany. Eny e. Na ho eny aloha na ho tsia, tsy maintsy ataontsika sy ialana eto. Ka zaza tokony hampifanatonina ve ampandosirinao indray e? Ka olana be ho an-dry ry Leba sy Nina anie ny nipetrahana eto e! Na le zanakao ary de ho voakorotana eto. Ka ahoana ny hanalana anazy amin'ny ray aman-dreniny? Tsy tsotra be zany, alefiko mianatra any Antananarivo fotsiny izy. Ataovy tsara ary ny fandaminana e! Atao aloha ny raharahana izy Jarisy. Ka tsy mety hoa zany mividy olona zany. Fa reseo lahatra fotsiny izy amin'ny fitiavany de anjara misafidy. Ah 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 ah. Volako tompoko tsy andeha atao zarizaraim-potsiny ohatran'io nga tsy omby paosy. Fa rehefa tsy te ho ratsy aminy ianao dia ny ray aman-dreniny ifanarao tsara. Araraotina ihany le fotoana eo na Rafika. Mba nanao ahoana mba nahita an'le vola amboarin'le zaza anazy ianao teo aloha? Eh! Inona akory no nahita eo e? Vao mivoaka le zanako dia efa maty henjika izao rehetra rehetra izao. Za ange efa niteny taminareo hoe mba reseo lahatra ihany izy e. Vonona anie izy mivady mba hikarakara ny fianarany. Fa zao kosa a! Mila mifanaraka tsara kosa tsika aloha. Ah! Ilay resaka fana- resaka hoe fanambadiana indray izay e? Ka ataona Raviky fa ny ankizy nge efa mba lehibe e! Tsy afaka andraran'ilay voankazo tian-jaza mihitsy. Eh! Raha mba fantatrao mantsy re Tody fa tena miafy anie iny zanako iny e! Aizako! Tsinontsinona tsy mbola vodiondry vita tsinontsinona nefa dia efa maty henjiky ny namany sahady ilay zanako. Hum. Zay le efa teneniko anao hoe mety amin'iny zaza iny hoa miala eto amin'ity tanàna ity. Zaza manana ny fiainana tsara iny, tokony hanana ho avy mamiratra. Eny e, aleo fa ho resahako ihany izy e. Zay angamba ny azoko hoe atao. Nefa tsy manome toky anao amin'izay ho valin-teniny kosa an! Eny e, zay nge tsy manery akory fa mba manana ny safidy mihitsy izy. Fa mba sitrakay mivady kosa aloha mba tiako tenenina aminao ty, hendry loatra iny zanakao iny, zay mba hendrin'ny fonay. Ka zay anie le ataoko hoe tsy anay safidy fa azy e! Io tokantrano io marina fa vokatry ny fitiavana natao an'olon-droa tsy mpihavana nefa izaho no hafatra io tokantrano io Dingana ny fahaleovantena, tady hamatotra ny tena, tsy tia afo intsony fa dia fefe. Fahasoavana no hita, ianareo hiara-paly. Olana no hitranga, ianareo.